Panausava kanto maharav lelemba mitenena kwa sandra mande kaluanwe za kuna na ufite utam Facebook nefa mba nerchesho wemba te akatsia cha mnazava cha afa kutunwe na fatarana na tam ratu elsu andrian na pano kasit sa chista avaja tikwa taule isi te mamisha kate fite la mtena koi we fita kumu yu zan fatu fita kufele isi fa we fita kumu chitu yufto niwan we tena yona tsikiam fanta na jan te Minus mana tena fa wap tolisika rehetra izay tena mpakafy anay rehetra nitarika joelizany iezaka fa raha ohatra hoe mitofitofotra kely indraindray dia mba hite afy any ahy e teto gnava taholo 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 a namandana mpanapare fanza amizay to amin'ny gasikara mandranao andriana rajoelisoa Izay fantatra ihany koa raisina daholo nareo rehetrarehetra zany a na joely na joely kely na vatamedivisy sy ny sisa tsy voatanisa mety ho tanisanareo avy eo ihany faly izay mandray anao dia faly ihany koa izahay rehetrarehetra vahiny ato anatin'ny fandaharana gasikara hoe dia faly faly misaotra betsaka mandray anay dia hitafatafa kely etsika zany aloha ka izay mpianao to amin'ny gasikara moa zany any dia lina mihitsy zany ny afantatra anao tavotoak'izay ihany koa mpieno maneran-tany moa zany satria ny fandarana dia azo enoana eto amin'ny internet sy amin'ny onjam-peo de toulouse moa zany izahay moa zany a teny hoe humoriste ianao joely izay ny amin'ny teny frantsay de zay eto amin'ny gasikara mifampiresaka izay dady indrandray hoe i ahoana moa zany nyfetsopitsika azy amin'ny teny malagasy ohatrany sy tiny ny atao hoe mpanao atsikana de izay a mieritreritra hoe ianao zany sady mampiome no mampieritreritra de ho zay hoe izy zany a le mpampieritreritra izay no nyantsoanay anao zany a fa aaonatsonanao amin'ny teny malagasy zany joely ny amin'ny teny frantsay hoe humoriste ary moa mbola tsy de akaiko loatra fa ny olona moa no mametraka an'iny satria meme zany ny olona dia ataony hoe humoriste ny tena fa za mbola tsy manana an'la ambo itenenana hoe tena humoriste fa satria mbola zazakely fa tiako tenenina hoe misy lanjany be zany le tena hitonotena ianao hoe humoriste fa mbola samy tena mitonotena loatra an'izay ako fa atao hoe olona mahafinaritra fotsiny angambany mahafinaritra fotsiny mieno azy sy ny mieno azy mitantara zavatra sy ny fiainana eo ohatra tsy atatro olona mahafinaritra angambany no engany mba mahafinaritra so dia tsy mahafinaritra akory mpanao zavakanto mpanao zavakanto aloha atao an'izay zay no tiako kokoa tsy diso ara efa nyteny ianao ndra mandeha zay ka tsy haiko tsony na joely kely inona moa ilay nyteneniko mpanao zavakanto maharavo zay le mba nytenenako azy indray mandeha nao zavakanto maharavo dia anao moa zany raha fitiana miteny foy a ny antony ohatrany hoe ny antsonay anao moa zany a ambany fanontaniana resorana anao indrindra zany dia amin'ny fampisehoana zay ho ataonao amin'ny lakamisy fahatelo ny volana febroary avy zao sady te anontany aloha zay amin'ny voalohany zay nataotsika hoe iza le joely a dia avy eo amin'ny tapany faharoatsika fa tena iresaka n'iny fampisehoana iny raha tsy mahadiso ianao zany mpanao gazety taloha dia tao amin'ny serasera ihany koa dia zany zyrehetra rehetra zany a ohatrany sérieux be joely dia ahoana ny nyainganao avy amin'izany zavatra hoe zafady aloha amin'ilay hoe sérieux mahatotra be zany a lasa maravo mampisiky mampieritreritra mpanakanto ianao marina tokoa ny fianarana nataotaokoa information et communication zany hoe resaka resaka fampitam-baovao sy serasera dia ny asa tao anatin'izay tontolo izay foana ko indrindra tany Madagasikara firy taona nanomboka nanolotra vaovao telo ambyroapolo taona angambany nanolotra vaovao tao amin'ny TVM ako dia taona vizitra teo arina koa ny asa nanao communication institutionnelle tany amina andrim-panjakana anankiray dia tao anatin'izay tokoa moa matomatotra tokoa ilay izy satria asa fanaovana gazety
Avy eo ary amin'ny andrim-panjakana ary dia nefany ao ambadika izay rehetrarehetra efa tao anatin'izay foana ilay hoe joely joely aloha avy aminy hoe rajoelysoa rajoelysoa ny anarako dia nalaiko ilay hoe rajoely ilay hoe joely tao anatin'ilay izy dia raikitra an'izay ilay izy 2014 angamba no nametraka an'izay tao amin'ny facebook nofaiko an'izay ny anarako tao amin'ny facebook dia raikitra an'izay ilay izy mandrakitiany androany dia efa nisy an'izay andrianina joely izay tao ambadika ireny rehetrarehetra ireny fa niaseho ny zavatra andrasan'ny olona izany rehefa ohatra hoe miseho tele ianao hoe manolotra vaovao dia zavatra andrasan'ny olona hoe olona matotra any eo a olona tsy misavoritaka tsy miteniteny foana fa tatiorina nanana toko hoe nanana chance afaka nampiseho ihany koa an'ilay lafiny anankiray ilay zahako adaladala kokoa angambany dia rehefa iny no hitan'ny olona dia iny no isehoanao izany dia miandro ny olona hoe hoe izay mihitsy indray izany no andrasan'ny olona misy arakaraka ilay personage izany no iandrasan'ny olona anao foana dia amin'izao moa efa ilay joely foana no ilay joelyjoely mpanao zavakanto maharavo foana no andrasan'ny olona matetika izany amin'izao satria izay izao no tena fantany fa efa mitapitapy kely foana hatramin'izay raha fitinina dia mety hoe diso ty eritreritra ity fa ianao aloha izany ny fantatray amin'izao fotoana izao hoe hiakatra andam-piazo anao fampisehoana amin'ny teny malagasy rano iray amin'ny zavakanto maharavo raha eto frantsa moa izany hatramin'ny oviny io eritreritro io joely a tamin'ity resaka filiboany ity nytenro izay no tena nanarana anao a tena iny dia ahoana ny akanizana amin'ny video a dia avy eo hoe andeha anao fampisehoana antsehatra tena marina ilay izy efa zavatra efa faniriko efa nieritreretiko efa ela somary ela ihany efa talohan'ny hoe zahako nanao video tamin'ny facebook nefa mba nieritreritra hoe mba te akatsehatra amina zavatra hafaka ohatrany hoe nafantarana anahy tamin'ny rajoelysoa andrianina mpanao gazety dia efa miteny vazaha hoe c'était dans un coin de ma tête foana izany hoe anao scène na mais mbola tsy fantatro tamin'izany hoe inona ilay izy dia rehefa raikitry ty fanaovana video ty dia lasa ataoko miteny vazaha ihany hoe lasa concret kokoa izany ilay zavatra tiako atao anatin'ilay izy hoe ay ty izany ilay tokony hanaovako hiakarako an-tsehatra dia roa taona moa izay nanao video nanomboka tamin'ny fiboana tamin'ny 2020 dia tao anatin'izay roa taona izay aloha ny mbola tsy vonona mihitsy a na ny olona manaraka anary mety mbola tsy vonona ihany koa satria mbola ataoko hoe mbola tsy tena hoe nisy nahalala firy a izany tao anatin'izay roa taona izay fa amin'izao izany mba hitako hoe tokony mba misy an'izay ambaratonga izay amin'izay a hoe mba any amina sehatra hafa kokoa indray no isehona no le hoe toalohan'ny telefoninako eto fotsiny dia sady mitavatra tiako atao ilay izy dia mametraka defi kely amin'ny tenako hoe vitako moa io izany fa tsy hoe vitako ve ilay izy fa hoe ho vitako io ohatrany hoe moramora mitseranle hoe fanaovana video 10 minitra 6 minitra nefa rehefa teny eritreretra na asa be ilay izy na mody mampiome eo fa dia izy mampiome fa lay fanaovana azy mafonjy ahoanany ianao ve atao hoe misy zavatra tena hoe ketrehanao be vao manao video ianao sa tonga dia kabatana aloha iny dia raha tena marina aloha ny tamin'ny voalohany ilay video tamin'ny voalohany indrindra ireny a ohatra hoe la ataoko hoe la video any joely kely tamin'ny voalohany indrindra zao resaka ohatrany hoe tsy dikany loatra ilay izy fa izay tsendrasendra ny vavako teo fotsiny tsy misy hoe sujet hoe ty no ndeha ho resahako fa izay sendrasendra ny vavako teo fotsiny dia iny moa ny nampomeny olona fa avy eo anao izany ataoko hoe mba nianatra an'ilay izy ihany satria rehefa mianatra jornalisma sy communication ianao manana mianatra ny resaka hoe fanoratana sy ohatran'izany dia ao anatin'izany fanoratana kronika tany ampianarana isan'ny tena mankafy fanoratana kronika dia ohatrohatr'ohatrohatr' izay ihany mihitsy ny fanoratana ny fanaovana an'lay video satria kronika ireny raha tokony hoe raha ny tena anarany izany dia kronika izy ireny dia misy asa fanoratana be mihitsy ao anatin'ilay izy satria mieritreritra n'ilay zavatra ho resahana aloha ianao
Dia misy ambaratonga ny hoe zao aloha ny ataky ohatra dia avy eo miditra amin'ny vatany dia tsy maintsy manisy chute foana ako any amin'ny farany. Izay no mampiavaka izay angamba ny hitako hoe mampiavaka ny navy satria miezaka foana manisy an'izay structure izay hoe manisy chute any amin'ny farany. Ankoatra an'ilay hoe nanomanitra na ny mpanankarena moa izany, iny ray signature fa tokony hoe misy chute foana izany any amin'ny nafarana vidéo, nafarana kronika, nafarana article, nafarana inona moa ty anarany reportage, satria mitovitovy amin'izay ihany lay izy base amina asa fanoratana misy moa izany izy rehetra. Dia ny asa fanoratana no ataoko hoe io ngamba ny zavatra mba haiko eto amin'ity tany ity satria fototra teo amin'izay asa fanoratana izay foana na ny fianarako na ny asako dia ny fototra amin'izay foana dia manoratra zavatra hafa ihany koa manoratra poezia. Dia ohatra izay dia fa asa fanoratana foana no fiainako. Poezia no anankiray raha tsy diso ahy efa nasiany fanjandriamana tena feony. Ie, misy poeziako anankiray hoe ifaleo ny maraina. Dia mpinamana atao amin'ny Facebook moa izay fa mbola tsy niresaka mihitsy hatramin'izay dia nalefako izy io dia hitany. Dia niteny izy hoe tiako izy izy ity fa anaovako hira ozy izy ity ndra iandroany raha ohatra hoe ekenao. Dia ho io a voninahitra be ilay izy satria fanjandriamana tena anisan'ny tena hoe olona jaina eo amin'ny tontolon'ny kanto sy ny mozika malagasy dia tena niraisiko voninahitra lehibe ilay izy. Dia vita moa ilay hira tamin'ny herintaona sa tamin'ny roa taona. Dia Davis Franklin no mirana azy aho sary tsy haiko raha efa henonareo ilay izy taty aoriana fa efa eninay to amin'ny efatra eo. Misy ve amin'ireny kronika ataonao ireny izany ohatrany hoe misy tema anankiray teny hoe ifantohanao izany asa na resaka société izany na resaka politika ekonomika tsy haiko mifidy ve anao sa zay ahoana ny fomba fitiananao azy? Arakaraka indraindray a ohatra te anao resaka hoe resaka sosietal ohatra resaka sensibilisation raha ohatra hoe misy zavatra mba tiako tafiditra ao anatin'izay le lasa ataon'zareo hoe influenceur satria lasa miinfluence masy izany ianao masy moa izany lay communauté ako anatin'ilay page. Dia miezaka izany ny tena hoe misy an'ity communauté ity mieno anao sy manaraka an'izay tenenanao. Dia indraindray matetika koa miezaka foana manisy kely resaka éducation civique na resaka hoe fanovana kely na dia kely fotsiny ara hoe fomba fisainana ho antsika malagasy moa izany tsy miteny aho hoe izany manana ny tena fomba fisainana sy ny fahaizana tena faratapony na hoe tena marina indrindra fa misy zavatra minimum izany mba heveriko hoe ity kosany a tokony mba fantatsika malagasy hoe mba zao ny tokony ho izy tony olo tony mba ataontsika an'izao fa tsy ataontsika an'izao na ohatran'izay. Oui voilà misy betsaka resaka ny ankamaroany moa resaka violence basée sur le genre na resaka hoe violence conjugale zany erisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny tovovavy kely sy ny ankizy kely. Dia betsaka ny intervention nataoko a tao anatin'izay sehatra izay. Dia miezaka koa miantso olon-kafa misy an'ilay namako anankiray hoe BBC izay no fahalalan'ny olona anazy. Dia izy moa olona mahafinaritra izy a dia izy anisan'ny tena niaran'io resaka hoe herisetra tao an-tokantrano io. Dia nanaiky foana izy a hiara hiasa amiko tao anatin'ilay izy hoe hiaraka inona moa izany hiaraka hiasa hoe izy zany tena manaiky hoe hijoro vavolombelona sy ny sisa hitarihana ny vehivavy izay mbola miaina ao anatin'izay hoe tontolo ny herisetra izay hoe miala tao fa tsy fiainana ilay izy dia maty ao ianao amin'izay ohatrany hoe influenceur entre guillemets teninao izay a ianao hoe mahazo valina akony izay fanetsehana izay misy olona manoratra aminao ve sa hoe fantatrao ve misy fiantraikany be izy any amin'ny fiantraikany?
Tsy afaka iteny aloha hoe hitako daholo ny fiatraikany maneran-tany na ao Madagasikara na ho an'iza, fa misy olona manoratra amiko. Teneniko aminao fotsiny zao, tsy resaka voatery hoe resaka mahery be, fa indray mandeha fotsiny aho zao nanoratra fa nanao video hoe hoe misy miteny hoe njola be ny masoko. De nanao video kely aho hoe njola io, fa io no mahabokosy ah, patati patata. Zany hoe nasumeko zany le zavatra nytenitenenan'ny olona anahy, de taorianan'izay anazo message be da be hoe misaotra fa nolay video anao, de afaka ohatrany hoe manana confiance kokoa zany le olona mitenany, de afaka miassume kokoa an'izay ataoko hoe claim an'izay, raha misy claim izy. De nahazo betabe tamin'izay mihitsy aho hoe misaotra betsaka, fa ay zany izy ty azo atao an'izany, fa tsy hoe enatra foana, satria misy olona tena miteny mihitsy hoe zaho ozy izy tena tsy mivoaky ny trano mihitsy, tsy manana namana sy ny sisa, satria komplexe, manana komplexe amin'ilay izy. De mamaly an'ilay olona moa, satria resaka ohatr'izany ve tsy ho valiana, fa de ohatr'izay ilay izy, ohatr'izay. De raha ohatra hoe amin'ny lafiny hoe ngezangeza kokoa, inona zao no nataoko farany angambany, le resaka opération smile angambany nataoko farany. De mino aho fa mba nisy touché tamin'ilay izy ihany, de mba nisy fiatraikany ihany tany amina hoe resaka collectana don ho an'ny opération smile, izay tokony maimaipoana zany ao Madagasikara, fa mila fanampiana avy amin'ny olona rehetra, satria misy vidiny ilay zavatra rehetra. De amin'izay mba ho maimaipoana ilay izy zany ho an'ilay olona sima izay tokony hodidiana, satria matetika ilay izy a any ambanivohitra tsy manam-bola, de ohatr'izay. De mahafinaritra foana hoe mba afaka manampy kely amina zavatra ohatran'izany. Ho fanatsika ilay tapany voalohany a, vola voalohany amin'izay resaka izay indrindra hoe inona ny tena ohatrany hoe matanjonao na mampirisika anao isan'andro anao nyireny video reny, anao anty asa mpanakanto maharavo ity, efa mifoha maraina ianao ohatrany hoe inona ny angovo ohatrany hoe manosika anao zany. Tsipora nametraka an'izay fanontanian'izay tokoa fa angambany le hoe hitako hoe chance be ho anahy zany ny hoe nahitan'io hoe aika za manana nyity talenta ity, mahay manao an'ity sy ity, de tiako hoe le talenta zany no ahoana re zany no mampisy lanjany sy mampisy tanjona ny fiainako, sy entiko hoe raha ohatra hoe afaka tena hoe ataoko fo anto inona moa zany hoe fidiram-bola sy ny sisa zany. Fa misy ezaka be ao anatin'izay, misy ambaratonga ny marobe ihany koa, fa tsy tonga de hoe mpanankarena vetivety, fa ny zavatra tiako zao ohatra hoe any orina any aho ohatra mety hoe lasa tiako hoe mivelatra kokoa amin'ny vazaha ohatra, fa tsy mijanona amin'ny hoe malagasy ny teny malagasy, fa mba te hitouché publika frantsay a ohatra hanomboana anazy a, mety ho atomboko amin'ity taona ity raha sitrapon'Andriamanitra. Fa mbola mitady an'le concepta koa hoe inona ny mety concepta ataoko hoe innovant mety touché ny publika frantsay. Fa mba tiako zany hoe mba misy évolution any foana le izy, fa sy hoe eto amin'ny telefôninako sy ny filtre eto fotsiny aho, fa tiako mba misy évolution any foana, de mba motivena lasa mifangaro be le teniko fazafady a, de mba tiako hoe motive zany le hoe mba misy ambaratonga miakatra le izy, mba hoe lanja miakatra le izy, fa tsy hoe eo foana ianao de aveo anao adininao le izy, satria leo ianao ohatra na tsy fantatro, de very fotsiny le talenta na very fotsiny le izy, de tiako hoe mba miakatrakatra eny foana. De eo indrindra zao tsika le no hiakatra an-tsehatra anisan'ny ambaratonga iray zany faraky ny teneninao re taloha teo teo aloha teo, ahoana ny fanomanana an'izany joely, ahoana ny fanomananareo rehetrarehetra an'izany fiakarana an-tsehatra zany, mila olona be dabe zany fanomanana ohatrany ahoana manomana anao?
raha tena tsorona ilay izy aloha onjonjoka sasa amirery aloha ilay izy. Izany hoe tsy dia nampidirako olona firy hoe iza no hoe iara-iasa amiko izany fa tena hoe ny zahako hoe za irery ngamba no nitonatonana teny nitady stady salina dia avy eo nitady an'itisitisity. Izany hoe ho an'ity voalohany ity moa izany tiako mihitsy ny hoe mba izany no manao an'ilay izy izany fa tsy hoe satria natsony ihany nanao an'ilay izy na natsony ihany nanao an'ilay izy hoe andao atao ity fa tiako hoe inisiativako anahy manokana mihitsy izany dia hoe andeha ho ataoko ity dia izany anao satria ilay izy koa tsy misy hoe zavatra ananana be loatra fa naka salina kely a dia zao a manao afisy kely a dia manaonao an'iny a dia fa ny tena raharaha amin'ilay izy izany la nanoratra an'ilay texte satria tsy andehanao improvisation a tsy ny ambony sehatra eny satria ny olona mandoa vola miandry zavatra mba tsara ilay olona dia teo amin'ny volana maromaro teo ngamba no nanoratako an'ilay texte efa vita ilay izy amin'izao a dia ny mianatra an'ilay izy avy teo no mbola sarotsarotra ihany koa satria mila tsy ataoko hoe mila etsy anjery fa mila sy milenao tsara izany le zavatra rehetrarehetra hoe surtout le filaharan'lay ina moa izany le fil conducteur an'ilay izy izany hoe eto izao dia mila miresaka nytindray dia avy eo ato dia sûrement fantatro hoe mety mbola hivoraka kely aloha rehefa miakatra eny a mety misy zavatra ho adiniko mety misy zavatra ho dinganiko fa eo any no manantena n'ilay taleta kely indray any amin'nresaka improvisation izany raha ohatra veriverana anatiny any dia mba improve kely aho ohatra dia manantena ihany koa aho hoe la mpijery ianareo mpijery izay ho avy amin'io izany mba ho ahoana moa izany mba hoe ho tolérant kelikely fotsiny manaova tolérant kely fotsiny satria voalohany a dia haiko nareo fa mandoa vola avy lavitra ohatra anao a fa iezaka fa raha ohatra hoe mitofitofotra kely andraindray dia mba hite afy ihany ah e iezaka ako hohitana ihany daolo fa ianareo menakary sa ahoana apahany angamba no hitanareo ao ireo izay tena hoe nahalalana hatramin'izay tsy hoelikely mazava ho azy tsy maintsy aho tsy maintsy mandray anjara mafitrika lehibe indrindra ao izy a madamedy viry ihany koa a tsy maintsy ny anao ny apparition any a akoatr'izay surprise ngambany akoatr'izay fa zahay telo izany no tena miakatsehatra ao amin'ny tena hoe tompon'ny fety andia kely sa hira kely ankoatra an'izany hita eo angambany hita eo ary ianao fantatra hoe manana misy mpanakanto hafa mitovitovy aminao ihany koa izany ny tanjony izany marafo sy ny karazany amin'ity indray mitoaky ity mety sisy mpanakanto notrina anao ve misy namako manao ny zavakanto marava ohatra anahy ihany ko a an'olotra kely anahy fotsiny izy amin'ny voalohany mety andray fitenenana kely izy mba mitesté an'la scène kely koa izany izy dia hitanareo ao izy a mbola tsy ho teneniko mety fatapatratrareo ihany kosa nefany fa misy ho avy eo ho an'ireo izay mbola misarasara tsy hoely satria indraindray anao na lavitra na akaiky a za misy ara-mieritreritra mihitsy hoe herinandro izany ve lakamisy lavitraritra tia aninjo na sisikina azy ianao tianao lazaina ampitaina aminy tiako lazaina hoe marina fa lakamisy ilay izy lakamisy ilay andro ny safidiana fa mba nieritreritra hoe efa vazaha daholo tsika ty satria ny vazaha rehefa lakamisy no tena mivoaka hoe mandeha teatra sy ohatra izany ny zoma tsy dia mahita za moa aty a paris izany fa tsy haiko ny any amin'ny hafa fa lakamisy no tena mivoaka ny vazaha matetika dia mba nihevitra hoe mba ohatr'izay koa ny malagasy fa raha ohatra hoe izay la problema hoe lakamisy ilay izy dia mbola hiasa ny zoma amin'ny fito sasany ariva ilay izy no manomboka ataoko hoe adiny ray sasany eo grand maximum raha be indrindra izany no faharetany a satria ilay izy tsy balina akory ka hoe ziska loby
Fady ny ray sasany eo a dia miravintsika makasarintsika dia miresadresaka izay mbola te hiresadresaka fa afaka mody izay a tokony io dia mbola hiditra amin'ny enina maraina fa efa niteneniko hoe raha ohatra ianao kosa ianao ve miditra amin'ny roa maraina ohatra aleo matory fa tsy maninona na tsy ho tonga ary dia ankoatran'izay a ny tapakila mbola misy afaka mitsidika ny pejiko ianao a dia misy roy ao misy lien ao a de clikenao hoe de ao ianao a no mividy ny tapakila satria tsy misy ana toerana tsy misy ana toerana satria efa niteneniko ihany hoe tsy te savoretaka be amin'ilay izy de mitondra pasy sanitaira satria covid mbola mamely de aleontsika tsy mifanampozina amin'ilay izy satria kena hoe samy mba te hiaraka daholo fa aleo mba mitondra pasy sanitaira de samy mitandrina ny tenany manao masika ihany keo ao anatiny indray ny tompon'ny toerana mihitsy ny mangataka an'iny hoe aleo misy masika ihany keo ao anatiny satria samy tsy te hisy roroy amin'ilay izy izany na ohatr'izany de ohatr'izay ny fandeha ny antenaina fa ho ara-potoana satria aty an-dafitsika mba hanao fotoana fotoam-bazaha de antenaiko fa mba tonga amin'ny fito sasany na loloa kelin'izay satria la toerana koa tsy misy hoe rabia zao de ry amin'ny toerana zao fa zay tonga aloha fotsiny no afaka maka izay toerana tiany de tongava loloa raha ohatra hoe teny ho any loloa raha ohatra moa aty arendrina ny tianao de mety foana de tongava fa mahafinaritra io mijery sy mamaky an'la zavatra ho teneniko a de hitako hoe mba mahafinaritra ihany le izy raha tafavoakako fa tafavoakako io fa mahafinaritra io fa tongava sady tsy zavatra mbola ataoko hoe mbola tsy fahita loatra le izy mety hoe zatra soirée gasy angamba ny olona ty za moa tsy de mpandeha soirée na soirée gasy na soirée inona fa mety hoe samy hafa kely amin'ny hoe soirée hoe mandia sy mijery mpihira le izy fa ty zany mba zavatra hafa kely indray de mba jereo e jereo fa hafa kely anao sisy joely kely amin'izay anao sy madamety fidry nampihinan'izay rehetrarehetra izay madamety fidry a ndraso aloha de somary miaravantsika rehetra aloha zany de inao tsony moa no ho ampiana mihoatran'izay fa de efa voalazany joely teo daholy a de manantena ny ahitantsika rehetra zany amin'io fotoana io satria io fotoana io any hoe tena ionatsika mivantana zany de mino sy manantena fa ho avy daholo isika rehetra zay tena mpakafy anay rehetra nitarika joely zany de manantena tokoa ny ahitantsika rehetra teto gnava taolo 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 a namandra namparakaren zay angamba ny tenin'izy ho kely mianaka fanareo rehetrarehetra andrianina raha joesoa joelikely joe sotamitipiso na ny rehetra zany isaorany fandarana gasikara de misaotra indrindra anareo ihany keo fa mahafinaritra be ny tafatafa ary misy fonjany sy ventiny fa tsy resaka maivamaivana fa tena misy fonjany sy ventiny de mirary soa indrindra ho an'ny fandarana zay efa roapolo taona mahery de mirary roapolo taona manaraka indray sotranao de amin'ny trois zany sika mihoana aza misalasala manantona anay rehefa vita lay izy makasary tsika misonao amin'ny lakamisy fa telo ny volana febroary zany a any amin'ny théâtre de la clarté boulogne billancourt zay izy zay izy de mankasitraka indrindra ipetraka ho tantara